Fitsaharana, atolotry ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Tutuleza andiamanitra de mafakana izy de mafakana izy de mafakana na devesara de taza andiamanitra de mafakana fatra malazindrinda eratany siranuma sina mulatanda rauindrai andiamanitra de mafakana izy de mafakana izy de mafakana na defesa ralutaza andiamanitra de mafakana sono afatra malazindrinda uanima lutasimentuka mijerese medeletu andiamanitra de mafakana izy de mafakana izy de mafakana na defesara lutaza andiamanitra de mafakana. Alleluia. Samy master manganao amin'ny anaran'i Jesosy. Isotranao izay manaraka hatrany ity fandarana ity. Tonga soa amin'ny fanatrehan'ny Tompo isika amin'ny alalan'ny fianarana ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny filazantsarany Jaona toko 9 endin'ny 7:30 ny endin'ny 5:30 endin'ny 9:70 ka hatramin'ny 1:50. Io no teny vakina amintsika na raisitsika mba novozantsika fahasoavana, fampahirezana sy fampandrosoana hatrany ao amin'ny Tompo. Ity dia toy ny izay efa nambara teo aloha. Vakitsika ny filazantsarany Jaona toko 9. Alleluia. Jaona toko 9 endin'ny 7:30. Fa ny mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Endin'ny 5:30. O Jesosy taminy, izao no mofinaina izay manantona tsy mba ho naona na hoviana na hoviana, ary izay mino ahy tsy mba ngetaeta intsony. Endin'ny 9:70. Izao no mofinaina. Ny razanareo ny mihinana, ny hinana, ny manan-tany anevitra nefa maty ihany. Fa iteny mofo izay midina avy any an-danitra ka tsy ho faty izay mihinana azy. Izao no mofo velona izay midina avy tany an-danitra. Raha misy mihinana ity mofo ity dia velona mandrakizay izy. Fa ny mofo izay omeko dia ny nofoko izay omeko fiainana izao tontolo izao. Teraina ny Tompo. Oya hoe izay ianarantsika androany dia toy ny izay fa nambara teo aloha.
Resaka isika ny amin'ny fanomezan'Andriamanitra ray. Nandrositsika ny resaka koa ny fanomezan'i Jesosy Kristy Tompo. Ny fanomezan'i Jesosy Kristy ho an'ny olona rehetra tsy misy ankanavaka. Na mpino an'Andriamanitra izy na tsy mpino an'Andriamanitra. Ny fanomezan'Andriamanitra na ny fanomezan'i Jesosy dia misy omena amin'izao andro ankehitriny izao, amin'izao fotoana mahavelona antsika eto an-tany izao. Fa izy kosa fanomezana omeny amin'ny ho avy rahatr'izay. Rehefa miala eto amin'ity fiainana ity ny fanahintsika. Ny fanomezan'i Jesosy Kristy momba an'izao fiainana eto ambonin'ny tany izao dia misy ho an'ny daholobe, ho an'ny olona rehetra. Fa misy kosa voatokana ho an'ny mpino, izay antsoina hoe zanak'Andriamanitra na antsoina hoe koa olo-mason'Andriamanitra. Ny fanomezan'i Jesosy Kristy ho an'ny mpino azy na ny olo-mason'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao, izany hoe amin'izao fotoana havelomantsika izao. Tiako ny mpino rehetra hahafantatra ny amin'izay. Ity misy fanontaniana anankiray ho fisintomana ny saintsika. Inona tokoa moa no fanomezany omeny Jesosy Kristy ho an'ny mpino, dia ho an'ny mpino azy amin'izao fiainana ankehitriny izao? Be dia be, ary ezaka aho hitanisan'ilay izy eto raha avelan'ny Tompo amin'ny fotoana. Ity misy fanomezana sarobidy nampanantenain'i Jesosy omenantsika, fanomezana ho antsika izay mino azy. Matthieu 1:20, Andininy 7:20 ka hatramin'ny 8:30. Hoy Jesosy, ndeha ho jerentsika ao amin'ny Matthieu 1:20, ny andininy 7:20 ka hatramin'ny andininy 8:30. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana, fa izao no hanome ianareo fitsaharana. Ento ny zogako, ka mianara amiko, mamalemy fanahy sady tsy miavonam-po aho, dia hita fitsaharana ho an'ny fananareo ianareo. Mora ny zogako ary maivana ny entako. Eraina ny Tompo. Mahita teny manan-danja isika eto, ary Jesosy no nanambara io teny manan-danja io. Ny teny dia sahaza ny olona rehetra, indrindra ireo olona ory mijaly eto amin'ity fiainana ambonin'ny tany ity. Teny sahaza ireo anatin'ny fahoriana, ireo anatin'ny fijaliana. Jesosy Kristy izay niteny an'ity teny ity dia mahafantatra tsara ny olona rehetra ny zava-misy eo amin'ny fiainany.
Jesosy Kristy dia Andriamanitra. Mahalala tsara ny momba antsika rehetra. Tsy mba mitady olona hanambara olona izy, fa izy ihany no mahalala ny olona rehetra. Ao amin'ny fanambarana 2:9-9 dia niteny tamin'ny fiangonana anankiray izy, ka hoy izy taminy: fantatro ny fahorianao, fantatro ny fanotranao. Mahafantatra Jesosy, mahalala antsika izy, mahalala ny manjoa antsika izy. Na inona manjoa antsika dia fantatro ny tompo avokoa. Ny adetrenao ny fantany, ny fanahinao ny fantany, ny tebotebonao ny fantany, ny ranomasonao ny fantany. Izay mety manjoanao sy mitranga amin'ny fiainanao, fantany avokoa. Na ny falemenao, ny etaetany foanao, fantany. Jesosy mahalala. Zava-dehibe izany itoerana misy anao, na iza ianao, vavolombelona izany tia teny nambarany teto ty. Malala ny fisian'ireo zava-manjoa ny olona izay nihaino azy izy. Misy miasa fatratra, misy mavesatretana, misy mitondra zoga tsy zaka. Ny antso izy, maka nesaty amiko ianareo rehetra miasa fatratra. Ianareo rehetra miasa fatratra, ianareo rehetra mavesatretana, fa izao no hanome anareo fitsaharana. Entony zogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavonam-po aho, dia ahita fitsaharana ho an'ny fananareo ianareo. Amora ny zogako ary maivana ny entako. Ny tenin' Jesosy dia miantso ireny olona ireny izay miasa fatratra mavesatretana, mitondra zoga tsy sahaza, ary ny olona ao anatin'izany fitondrana enta mavesatra izany, ny olona izay miasa fatratra mitondra zoga mavesatra izany, dia nitsinjovin'ny Tompo. Ka hoy izy hoe: manatona aho na makanisa ty, atoy miteny hoe avy izao anome anareo fitsaharana. Ny Tompo anie hamangy anao amin'ity anio ity, ka hanome anao ity fitsaharana ity, ity fitsaharana ho an'ny fananao ity. Anitsy ny dianao ahazo ny fitsaharana ao aminy ene izy. Amen. Lay fitsaharana nampanantenen'i Jesosy Kristy homena, fitsaharana ho an'ny fananareo, fanahintsika. Inona sy navo moa izany? Voalohany, ny fanesoran'i Jesosy Kristy ny ota sy
ny entamavesatra nateraky ny fahotana dia mitondra fitsaharana. Mateo 2:1-20 ny anarany atao Jesosy Visy namonjy ny olo afaka amin'ny fahotana. Jaona 2:1-7 izy ny zanak'ondrin'Andriamanitra nasehoana isitra ny fahotana zao toa zao. Fanambarana 2:1-5 tiatsika nanasa nama ny fatoram-pahotana teo amin'ny fiainantsika. Arao amin'ny Salamo 3:3 hitatsika ny tenin'Andriamanitra izay milaza manao hoe Salamo 3:3 hitanao zao teny izao. Ny andininy 9 mamindra fo sy mianatra Jehova, tsy mora tezitra sady be famindrapo, tsy mandateny mandrakariva izy na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba nanao tamintsika araka ny fahotantsika izy, na namaly antsika araka ny helotsika. Tahaka ny avon'ny lanitra ambonin'ny tany no be ny famindrapony amin'izay rehetra matahotra azy. Tahaka ny alavitry ny antsinanana amin'ny andrefana no alavitry ny anisorany ny fahotantsika amintsika. Jesosy mamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana, manaisotra ny fahotana, mamany fatorany-ota ho an'izay voafatotra, manasa ny olona mirany mba hadio ho afaka amin'ny fahotana araka ny voalaza ao amin'ny Jaona 1:1-7-7. Ao amin'ny bokin'ny Mika dia hitatsika fa nariny any amin'ny ranomasina lalina ny fahotantsika. Jesosy Kristy manaisotra ny ota, tsy manome fitsaharana ny olona ny fahotana izay ataony. Betsaka ny voka-dratsy ateraky ny fahotana ataon'ny olona. Ndray ohatra ray isika hoe fahasimbana. Obolana 7:7 ny adalan'ny olona ihany masimba ny alehany. Genesis 1:5 2:10 raha tsy mandrakariva ny fisainana avy ao am-pony. Vokatr'io dia simba ny tany, endoza ny tany, fa ny nofo rehetra samy nanimba ny lalany avokoa. Galatiana 1:7-8 izay mamafy amin'ny nofo dia jinja fahasimbana. Ny ota dia manandevo, ny ota dia mamatotra, ny ota dia mangeja, ny ota dia mampanompo. Izay manota dia mpanompo ny ota. Hoy ny teny Jesosy. Tsy ahitana fitsaharana ny fahotana. Manandevo izy arak'izany. Jaona 1:7-8 izay manota dia mpanompo ny ota. Le fahotana mihitsy ny mampiasa anao. Taka ny hery anankiray manokana mampiasa anao, ibaiko anao. Ao amin'ny Romanina 7:5-7 dia miresadresaka ny apôstôly Paoly fony ny fiainany taloha ivelan'ny famonjen'i Kristy, ivelan'ilay fanafahana. Namidy andevonota aho izy, ary zay sitrako no ataoko, zay tsy sitrako no ataoko, tsy za tsoa no manao an'izany fa ny ota izay mitoetra tao anatika. Natsapa-teny izy aty amin'ny Jesosy ka ny teny manao hoe fa isika koa dia adala vahiny, tsy mpakatoa, voafitaka, dia andevo ny filana sy ny fahafinaretana maro, ary velona teo amin'ny lolobo sy ny fialonana, sady ala no ifankahala. Adala taloha. Nandevozy ny ota,
nampanimpo ny ota, tsy misy fitsaharana ho an'izay rehetra mpanompo ny ota tahak'izany. Ohatra ny hoe ny fahotana mihitsy ny patron, ny fahotana no sefo ny baiko azy. Ohatra ny misy zavatra mitarika azy, dia andika ny lalàn'ny tompo, dia anao tsy famarinana, anao zavatra mifanohatra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Amin'ny Efesiana 4, ny 9-10, dia nilaza ny fahatsapahany taloha Paoly. Amin'ny Romanina 7, ny sento izy, eo amin'ny 9-20 ka ny teny hoe indrisy olo mahandrava, izy no nafaka amin'ny tenany ty fahafatesana. Ny tenany fahafatesana dia midika hoe fanilevozan'ny ota, midika hoe fahazarany ratsy mamatotra, ny toy izany. Efa namonjy azy Jesosy dia tonga olona afaka izy. Ary eo amin'ny Romanina 4:1 ka hatramin'ny 2, dia afaka izy no ny asany fananaina. Dia tsy hay ny lalàna fa hay ny fananaina avy ao amin'i Jesosy nanafaka azy tamin'ny lalàny ota. Iteny ary izy amin'ny Kortiana 1:4, olona afaka aho, ary ao amin'ny 9:15, natao olona afaka aho. Lehibe zany fanafahana amin'ny fahotana izany, mitondra ho amin'ny fitsaharana. Dia raina ny tompo. Raha misy mpanota mavesa-keloka mitondra zoka tsy atolony noho ny fahotana mamatotra, miantso Jesosy. Makanisa ty amiko nareo miasa fatratra mavesa-tretana, izao anome fitsaharana. Antsom-pitiavana izany ry havana. Koa antsaranao no manapa-kevitra hoe andeha hanantona an' Jesosy aho, andray fitsaharana, dia ny fanafana ahy amin'ity ota ity, mba tsy ho mpanompo ny ota intsony aho, anisany olona afaka. Ka tsy ny fahotana no mibaiko ahy, fa izao no manapaka azy, ianao no mife azy, manana hery manoherana ianao. Dia raina ny tompo. Faharoa, ny fanafana antsika amin'ny tanan'ny devoly sy Satana, izay fahavalontsika, dia mitondra fitsaharana. Misy ny devoly, fahavalo izy io, fahavalo tsy tamaso, mampahory sy mampijaly olona izy io, mampahory amin'ny fomba maro. Zero tsara ao amin'ny Samuel 1:10-14, mpanjaka anankiray nielan'ny fanahy maso, dia nidirany devoly, ary ny devoly dia nampahory azy. Nijaly izy rehefa tonga teo aminy devoly. Tsy nisy fitsaharana no ny asan'ny devoly teo aminy. Betsaka ny andiny soratra masina miteny hoe ny devoly mampahory. Ao Mateo 10:12 ka hatramin'ny 12. Le vehivavy Kananita dia nitaraina hoe mamindra-fo amiko fa ny zanako ampahoriany demony loatra. Asan'ny apôstôly 10:17. Jesosy Kristy nanasitrana izay rehetra nampahoriany devoly. Tsy misy tombontsoa ananan'ny olona miompo devoly, manompo devoly, manana devoly, ka mametraka ny fiainany eo am-pelantanan'ny devoly. Tsisy fitsaharana amin'izany. Tsy afaka manome fahafinaretana maharitra ho anao ny devoly, na dia manampy anao vetivety miaraka amin'ny fiainan-dratsiny azy. Ny devoly dia mpandrava, mpanimba, mpamotika, mpanakorotana. John 10:15 ka hatramin'ny 16, mpangalatra dia tsy tonga raha tsy handrava sy hamono,
mpangalatra sy jiolahy zay tonga taloko. Ny devoly ny noresan'i Jesosy amin'io e. Zareo ny marika toko 5, nisy lehilahy anankiray dia azon'ny demony potehiny mihitsy ny fiainany, nalany tamin'ny fiarahamonina, nampitanjahany, nitetitetiteny, nananana, masika, nitokamonina. Hitanao zany raha mamaky ny filazantsara ny marika toko 5 ary eo amin'ny Luka toko 7:9-20 ka hatramin'ny 7 anao tantara ray ihany. Romanina toko 7:7-20 ny devoly dia mampisento, mampahory ary mampararary izao zavatra rehetra izao. Tsy avy amin'Andriamanitra ny zavatra mandevina. Jesosy Kristy tonga andrava ny asan'ny devoly. Teran'Andriamanitra isika ny amin'izany. Ry zanak'Andriamanitra, nanafaka anao tamin'ny fahazahoan'ny devoly Jesosy. Izy ilay mpamonjy nandrava ny asan'ny devoly. Ary tsy manan-kery aminao intsony ny devoly, tsy mahazo manelingelina anao. Satria izao ny tenin'i Jesosy manao hoe, Luka toko 10:17, meko anareo ny hery anitsakitsana mena rana sy mengo ary ny hery rehetra nanany fahavalo, sisy hampaninina anareo zany. Voarainao zany, nyraisinao zany, manana an'izany ianao raha tena mpino marina, raha tena kristianina marina. Tsy manan-kery aminao ny devoly, tsy afaka mampahory anao izy, tsy afaka mitendritendro ny fonao izy, tsy afaka mandefa lavitra ny eritreritra ao izy, tsy afaka manakorotana ny fiainanao izy amin'ny zavatra maro. Na ampitomotomany anao, na tonga anao misaintsaina any amony tena, tsy mahazo manao an'izany ny devoly aminao, amampino anao. Jesosy manome fitsaharana. Terao Andriamanitra, fanafahana tamin'ny aretina. Salamo 7:1-9. 9. Jehovah manasitrany ny aretina rehetra. Isaia toko 7:17 ka hatramin'ny 4. Nitondra ny fahorintsika sy ny alahelitsika izy, nokapohana fanasitranana antsika. Mateo toko 7:9 ka hatramin'ny 7. Naka ny rofintsika sy ny aretintsika izy. Petera 1 toko 7:4. Ny dikapoka tamin'ny nanasitranana antsika. Asan'ny apôstôly toko 10:7. Nandendenanao so nanasitrana. No ny fahasoavan'Andriamanitra mety tao anatin'ny fampahorin'ny aretina, farofy ianao. Nefa rehefa nanatona an' Jesosy, sitrana, nalemy tonga natanjaka. Olona narary vavony tonga sitrana. Ny olona marary andao lava sitrana. Ny olona lasa ohatrany hoe tsy mazoto misakafo ka tonga mahi, sitrana. Jesosy mpanasitrana, nanala ny fanaintainanao ary indro ambininy salama ianao ankehitriny. Mideran'Andriamanitra sika, fitsaharanao men Jesosy zany. Manala aretina, misoroka aretina, mitany vatanao mba ho ambinina so salama amin'ny zavatra rehetra ianao. Mahita teny tsika ao amin'ny filazantsara, Mateo toko 7:7, teny nataon'i Jesosy tamin'ilay bokany taraina, mety madiovy ianao. Ao Mateo toko 7:7, ray-pianakaviana nangataka mba hanasitranana ny mpanompony, ho avy ao hanasitrana azy. Ao amin'ny Luka toko 7:12-20, vehivavy nofatorany fanahy ratsy 20 taona, ny teny raha vehivavy afaka mirofinao. Hitanao, manala aretina, mampitsahatra anao, hiala amin'ny fampahorin'ny aretina. Jesosy manome fitsaharana, manome fahasalamana. Marika toko 5:7-30, ny tenen'ilay vehivavy azo ny hemorazia nandritra ny 12 taona.
Ary sitrana tanteraka n'izao arety mandozanao zao. Sitrana rahavehivavy. Mitsahatra ny loharanokaretiny. Tena natanjaka be izy. Fitsaharana izany. Ry havana, afaka manome fahasalamana anao ny tompo. Ianao farofo io. Ianao farofo lava io. Ohatrany tsy mahazo aina lava io. Reraka lava io. Ave manantona. Hoy Jesosy, zao hanome anao fitsaharana. Ina le fitsaharana ampantenenao? Fanisorana ny retinao ary fanomezana hery sy tanjaka ho anao. Lamina ny zavatra rehetra rehefa salama ianao. Na ny akonanao koa azy fa milamina. Matsiaro misy fiadanana satria nisorona ny retinao. Fa renao no mitaraina lava hoe marary azany. Marary azany. Dia manomboka mieritreritra hoe inona ary no ataonao data? Ina ataonao niny? Asy ahoana ho any amin'ny dokotera. Kanefa ohatrinona ny volao? Mikorotatsaina. Tsisy filaminana. No ny aretina. Tsy milamina. Ka maninona mora mba mitrosa kely any amin'ny ranona fa izaho teny ho faty. Mba ndoavana ny sara-pitsaboana. Indray tsy hitatsony izay le hamidy daholo izay hamidy. Efa mbola tsy sitrana ihany ianao. Mampahory ny aretina. Tsy mitondra fiainana. Jesosy mpanasitrana. Manome fitsaharana anao. Dia raha ho Andriamanitra any amin'izany. Alleluia. Alleluia. Raha niteny Jesosy hoe ho avy hanasitrana azy. Raha vehivavy sitrana amin'ny aretinao. Dia izany koa ny teneny aminao. Ianao marary io, sitrana amin'ny aretinao. Manaova amen. Fanafananao amin'ny tsy fahononana. Misy olona tsy manana fahononana. Ny olona tsy manana fahononana dia tariny filana. Filany nofo, filany maso, mireka. Ary be fitsiritana. Tsy voafeny ny filana amin'ny vatana. Tsy voafeny ny filana ao am-masony. Tsy voafeny ny filana ao amin'ny lelany. Vokatra izany. Dia miasa fatratra izy. Misy zavatra tiako any amin'ny mangazay any amin'ny botika. Tsy maintsy azo koa e. Hitanao. Miasa fatratra. Andevony zavatra. Andevony fitadiavam-bola. Andevony fitiavan-karena. Andevony fisotrotoka. Toka. Isanandro. Manao bon mihitsy any amin'ny bar. Andevony fofona sigara misy pakefiry. Misetroka amin'ny vavorony, misetroka amin'ny vavany. Tsy mahatsiaro tena koa. Raha foka sigara ianao, tena ho teneniko mihitsy hoe ataoko mihitsy aparikriko anao. Jereo le sapy mana tomobily. Ohatrany misetroka amin'ny vavanao sy oronao. Miasa fatratra. Ratsiratsy koa ny sasany. Foana rongona. Andevony fifosana. Andevony ihany. Baiboly miteny. Ny fiomonina ny fiainan'ny nofo. Obolana toko 7:17. Ary rehefa manandevo anao ny zavatra anankiray, tsy miresaka n'le andevo ara-pirazana na eto, fa ny olona andevo ny ota, andevo ny sigara, aleo mihitsy mihinan-kanina ny vady aman-janaka toy izay ianao ny tsy mifoka. Orangatia, atsara amin'izay sigaranao eo. Jesosy mahavonjy ianao.
Maninona ianao no mandany vola amin'izay tianina? Maninona ianao no mandany vola amin'ny poiziny? Na vehivavy ianao na lehilahy? Tsy fahononana, tsy fefezatena, antevon-javatra. Zao nefa ny fampianaran'ny ten'Andriamanitra. Koritiana 1:17. Ny zavatra rehetra azoko atao, nefa tsy ny zavatra rehetra ny mahasoa. Ny zavatra rehetra azo atao, nefa tsy ny zavatra rehetra ny mampandroso. Hoenao hoe tsy diranao zany pastera, volako ny miala amin'io. Eny volanao tokoa io aloha fa malahelo anao fotsiny aho mba miteny aminao ka tsy ny zavatra rehetra dia ataonao dia mahasoa anao daholo. Tsy dia ary mahasoa anao daholo iny ny zavatra rehetrarehetra ataonao aoka ianao anahaka amin'ny Paoly. Izao ny teny nataony eo amin'ny Koritiana 1:12. Azo atao ny zavatra rehetra nefa tsy mahasoa avokoa ny zavatra rehetra. Azoko atao ny zavatra rehetra nefa tsy mety andevozony zavatra na inona na inona aho. Paoly olona afaka dia miteny toy izany. Fitsaharana izany. Rehefa ianao no mahazo ny fitsarana amin'i Jesosy, milamina ny zavatra rehetra. Tsy manandevo anao tsony ny toka, tsy ho fahitiny amin'io tsony ianao. Bangonana ny vola laninao tamin'ny sigara tamin'ny toka ka raha niterizina reny, efa navita trano ianao, efa navita tomobile ianao, tafita ny zanaka, mampalahelo anao fa andevoziny zavatra toy izany. Miasa fatratra, Jesosy miantso anao. Zay mavesatretana miasa fatratra noho ny tsy fifehezana ireny zavatra ireny. Titos 2:9-7. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia mitondra famonjena ho anao, mampianatra anao andany ireny zavatra ireny mba ho velona amin'ny ono sy ny marina ny toe-panaraka an'Andriamanitra ianao. Hoy Jesosy tamin'ilay vehivavy tao Sikara, Jaona 5:7-8. Zay misotro an'ity rano ity dia mbola ngetaita ihany. Fa na iza misotro ny rano zay omeko azy dia tsy mba ngetaita intsony mandrakizay. Le fitsaharana omen'i Jesosy dia mamono le fitsiritana zava-dratsy eo amin'ny fiainanao ka mahatonga anao olona afaka. Tsy tahitra tsony raha mahita toka. Natao amin'ny namana firy ary ianao, tsy namana rotsony ary zalamy zany azafady. Efa afaka ao ankehitriny. Afo nandorony lambako iny, tsy mahazo ahitsony. Engene ho amin'ny fitsaharana tanteraka ianao. Olona afaka Paoly ao amin'ny Filipiana 4:12-17. Mahay ny zavatra rehetra ao amin'ny lalana mampahery. Fitsarana ho an'mpino ane zany. Ianao tsy andevozony zavatra zany, mahony tena tanteraka, mpiazakazaka mahony tena amin'ny tany fiazakazana. Ninina tapatapan'izao tontolo zao fitariana azy ireo, tsy mahataitra anao tsony zany. Miorona ao amin'i Jesosy ianao, voafenao tsara ny masonao, ny tenanao rehetra. Dia raina ny tompo. Ny fanafahan Jesosy Kristy koa mitondra fitsaharana satria manafaka anao amin'ny fadifady tsy misy antony. Fady. Ao amin'ny Kolosianina 4, ny apôstôly Paoly ny teny manao hoe, zao ny tenin'ny Paoly 4, ny 9:10. Aza mety hofitahana tsy azahoanareo ny loka noho ny fanetretena hitraitra sy ny fivavahana amin'ny anjely ka mitompo amin'ny zavatra tsy hitany sady fiain'ny fiavonavonana noho ny fisainany nofiny ka tsy mihazona ny loha fa izy ny tombon'ny tena rehetra izay ivelomany sy ampiraisina tsara amin'ny famavaniny sy ny ozatra araka ny fampitomboan'Andriamanitra. Ary raha niara-maty tamin'i Kristy ianareo ka efa afaka tamin'ny ampidia-pianaran'izao tontolo izao, nahoana ny tombola velona amin'izao tontolo izao hiany ianareo ka mety hodidiana hoe aza mandray, aza manandrana, aza manendry. Levona amin'ny fanoavana ihany zany rehetra izany araka ny didy sy fotom-pampianaran'olombelona. Hitanao moa ry havana fa misy fadifady mihitsy eto amin'ity zao tontolo zao ty.
fadifady andro fady e faly reny kamo fadin-drazany e tsy hoe manao tsinitsinina ny raza fa inona moa le fadin-drazana ohatranay taloha ny teny mamanao hoe zao a fady tongolo anareo tsika fady tongolo fa maninona amin'ny fady tongolo efa tany amin'ny razana rehetra tany tsy ninona tongolo maninona izay le izy e mana zaza mba maninona koa mba mianatra amin'ny resaka fady tongolo narahako zany mbola tsy naniona tamin'i Jesosy dia narahako karaha hoa misy makany amin'ny hôtely misy tongolo fady anakiraiko osy fady mihinana osy rehefa nivavaka hoaniko ny tongolo tena ho boka ianao tsy boka mandraka androany tsy hiteraka ianao niteraka sy manana zafikely mandraka androany sao dia mba voafatitra n'izany fadifadany betsaka ny olona be fady manana zava-padina nefa mifady zavatra zay tsy nandidin'Andriamanitra ho fadiana kory zavatra tsy nasian'Andriamanitra ny fadiana ny mpanompo sampy sy no miasy ny tena mametraka an'io aza mihinana nyty milony ny andakaresana ry dia ataovy ty aza manindry ny ty mivoary amin'ny vavady ery rehefa tonga amin'ny tanàna dia mifoaza maraina amin'ny telo maraina makanesy eny amin'ny lalana leny olona dia eo ianao hoanao misampy izy ireny dia tena manana zava-padina mpitaiza olona hoy ny imbiasy hoy ny olona hoy ny ombiasynay hoy ny mpitaizanay zao aza manendry aza mikasikasika aza manao zao nahoana nareo hoe ny tenin'Andriamanitra eto mety dina hoe aza manandrana aza manao nyty na manao nyty tsy mampitsahatra anie zany ireo mpanompotromba reny tiako miteny amin'ny tsara aminao rehefa fady akoho dia hitako tsara na tsy fananiny zao aza fanandolovana akoho fotsiny dia minjinitra mijaly velona raha tsy manao fanatitra indray any amin'ny doany tsisy fanafana. Jesosy manafaka zoga tsy atonona izany apetraka ny ombiasy sy ny mpamosavy ny mpanao mpanandro mpisikity aminao zany zoga mavesatra ny zogan' Jesosy maivana andramo fefa betsaka ny olona afaka dia raina ny tombo zay tokony fadianao izay anasain'Andriamanitra fadiana ihany. Jehova lehilahy marina sy ny fadiny ratsy fa Dio ny endriky ny ratsy rehetra. Ankehitriny dia betsaka ny olona voafatotry ny fitandremana fady noho ny tsy finoana noho ny tsy fahalalana an'Andriamanitra tsy ahita fitsaharana raiso ny fitsaranao amin'i Jesosy manafaka anao amin'ny zava-padina tsy araka an'Andriamanitra izy fitsaharana izany. Ny mpino tsy tokony mbola ho amin'izany mino foana nareo ianareo dia mbola otaondraza nareo maty daholo raha mihinana an'io zavatra fadin-drazana io. Izaho aloha vavolombelona tsy naninona itya eto tsy boka ary niteraka ka le filazana raha mihinana an'io boka ary tsy miteraka dia hitako fa fadifady fitsarana ao amin'i Jesosy. Raiso zany ry-mpinamana fanafana ao amin'i Jesosy amin'ny fikorotanana
Kortianina voalohany toko 7:7 tsy tompon'ny fikotranan'Andriamanitra. Vaovao tsara zany. Andriamanitry ny filaminana izy. Vaovao tsara zany. Andriamanitry ny fiadanana izy. Andriamanitry ny fiainana izy. Betsaka ny olona izay mikorotana. Na izy rery fotsiny aza dia mikorotana. Izy rery. Na tsy miara-monina. Ny sainy mikorotana. Ny eritreriny mikorotana. Ny taovao aminy koa mikorotana. Mikorotana daholo. Itsinjina midobodoboka ny fomba. Mikorotana ny sainy. Mikorotana ny sainy. Misafotofoto. Mieritreritra hoe misy mampisavy ahy, misy mampisavy ahy. Misy mampisavy ahy. Tanao fikorotanana. Andriamanitra tsy tompon'ny fikorotanana. Ny fo mikorotana. Miteraka fahasiaranana izany. Tsy mahita tory, mitebiteby, sarotahotra. Na ny aloka ny any aza dia mampandositra azy. Efa lasa lavitra izy va mipetraka amina. Inona izy? Eo vao manomboka mandinika. Mampahory zany rehetra izany. Jesosy miasa fatratra sy mavesatretana. Nampanantena fanome fitsarana anao. Atsahatra ny korotana. Mba tsy korotatsaina intsony ianao. Hain'Andriamanitra izany. Fanomezana omeny Jesosy izany. Ao Marka toko 4:5-7 ka hatramin'ny 9:7. Sary nandeha an-tsambo ny mpianatra. Dia nisy tafio-drivotra nanonja ny ranomasina. Fa rehefa niasa Jesosy mitsahatra izany. Ao Mateo toko 4:4-5:2 hitatsika fa tsy tao anatin'ny sambo Jesosy fa ny mpianatra nandeha. Dia tonga ndray ny rivo-doza ary nanonja ny rano. Fa rehefa niraisina tao anatin'ny sambo Jesosy nitsahatra. Io fikorotananao io avelao Jesosy hiditra ao aminao, ao amin'ny tokantranonao, dia izy fitsarana. Amen. Andramo. Salamo 5:7. Andriamanitra ny hery soana ho antsika. Mpamonjy morazondreny amin'ny andro fahoriana. Zany tsy atahorantsika na mirondroana ny ranomasina na mietsika ny tendrombohitra. Tsy matahotra sika satria Andriamanitra no aro sy hery ho antsika. Tonira lasiana bavy na hoe vaovao mampatahotra daholo ny rehetra akavia akavana. Zao une, zao une, zao une hoe. Zao ihany tenenako aminao. Jesosy afaka mampangina ny tafiotra. Fitsarana izany. Manala ny tebotebonao. Atoro ianao tsy ananay ahy. Jehova no manohana anao. Fitsarana izany. Fanafana amin'ny fanandevozan'ny olona. Indrisy eny amin'ity fiainana ity. Misy koa ny olona tia nandevo ny hafa, tia nambaka ny hafa, tia nindritsindre. Reny dia mampiasa fatratra hanao mba hahazoany tombony. Miasa mafy ianao nefa tsy omeny karama na dia kely akory azy. Olo miteny. Olona voavidy ianareo. Aza mety andevony olona. Jereo izay nataon'ny tompo tamin'ny Israely tany Egypta. Na nandevo ny zanaky Abrahama, taranaky Abrahama ny Farao sy ny Egyptianina. Loza, nampanompony, nampanofony boriky. Taraina ny olona no ny fanompona mafy. Andriamanitra ny asa. Ny hainy fitarainany, naniraka lehilahy anankiray. Ary tanana mahery no nanafana Andriamanitra azy ireo tamin'ny fanandevozany Farao sy ny Egypta. Jesosy manome fitsarana anao. Aby ianao misentsenty hoe dia atahoana aloha fa mbola eto. Mivavah, mahay manokatra lalana ho anao Andriamanitra. Dia rao ny tompo. Jesosy manome fitsarana. Dia raina ny tompo. Fitsarana omeny tompo zany. Fanafananao amin'ny fanameloana na ny fiampangana tsy marina. Zava-misy koa io. Misy fanameloana sy fiampangana tsy mitondra fitsarana. Fanameloteny
Ianao ihany manameloka ny tenanao. Ianao ihany manao ny tenanao tsy mendrika eo. Tsara ny maiky ny fahotana, kanefa tokony fantatrao fa raha maiky ny fahotanao ianao dia mahatoky somary n'Andriamanitra mamela heloka ary manadio. Aza dia miverimberina foana amin'ny fieritreretana ny fahotana lasa zay efa nibebanao any. Manamelo tena mandrakariva. Ao koa milony ny olona malala ny tantaranao taloha dia mbola tia hiteny ny tananao ihany. Io ane Jesosy ao. Le zavatra nataonao tany amin'ny folo taona lasa mbola tanysany olona eo aminao ihany. Na efa nibebanao azy. Ohatra ny mandaitra ao aminao le teny'le olona. Fantatrao tsara fa Ananiasy dia mbola nieritreritra ny Saoly. Reko ny ratsy nataon'izany lehilahy zany. Reko. Hoy Jesosy hoe efa mivavaka izy ankehitriny. Fanaka voafito fitondrana ny anarako izy ankehitriny. Fanamelohan'ny devoly. Ny devoly manameloka anao mihitsy. Ary raha azony atao dia ataony fatratra mihitsy. Rehefa tsy azony ianao zay fatorana, tsy voasaka ianao fa tonga mpivavaka, dia mbola avindray izy ateo aoriana hoe ianao ne tsy ilain'izany Jesosy zany. Dia no zao ve dia ho any an-danitra ianao zao? Isanao koa aloha dia tsy ilay Jesosy mihitsy. Ina koa ianao e? Ianao tsy tika iny? Bavabava bona mody mivavabavaka eto. Hitanao, manameloka anao ny devoly. Miapanga, fiampangatena, fiampangan'ny olona, fiampangan'ny devoly. Mety ho tonga. Ny olona rehetra dia mahatsiaro hoe miapangany tenany izy rehefa misy zavatra tsy mety nataony. Misy fanambitsika ao aminy. Fiampangany olona. Jesosy niaran'io. Ireny fanenjena mafy Daniel tratrany zanona tonga azy ny melona tsy mpitany an-davaka ny leona. Sadraka sy tratra ny fiampangany olona. Ny Jeremia tratra ny fiampangany olona. Tratra ny fiampangany olona. Jesosy Kristy akory ny amaroany zato miapanganao. Misy olona miapanganao fotsiny zao. Tsy manana asa atao izy afa-tsy miapanganao. Miapanganao. Rehefa mandreny iny ianao dia manao ny torebaka eo e. Aive zany. Za miteny aminao. Tsy mampilamina ireny. Jesosy tia hanafaka anao amin'izany. Tia hanafaka anao amin'izany izy. Midera ny tompo sikany amin'izany. Tsy mampilamina. Jesosy manafaka anao amin'ireny. Dia raha ho Andriamanitra ny amin'izany. Ao amin'ny fanambarana toko 2:10 nazera ilay mpiampangan-dralatsika. Ao amin'ny Luka toko 2:21 ny devoly mitady anao koroana tahaka ny vary. Fa za mba amin'ny raharaha zay fiampangany olona any. Mandihany ao anatren'Andriamanitra. Ino ny teny fikasan'Andriamanitra. Zakaria toko 3:1 le mpanompon'Andriamanitra io dia nitsangana Satana no atrazy ny ampangazy. Jesosy Kristy manafaka anao amin'ny fiampangana. Dia raha ho Andriamanitra ny amin'izany, izy no maty ny solo heloka anao teo ambony hazo fijaliana. Kolosianina, hitantsika tsara amin'ny Kolosianina toko 4. Izao no ambaran'ny Paoly ny andininy 7:10. Ary ianareo efa maty ny fahotanareo sy ny tsy fifirany nofinareo dia novelomina niaraka aminy rehefa navela ny fahadisoanareo rehetra, ary novonoany ny soratana ny didina melentsika zay niapangatsika. Halleluja. Ny didy miapanga manameloka voasoratra na tenenina dia novonoana ny Jesosy zany. Ny sorony tsy eo mihitsy izany ka nimbony tamin'ny hazo fijaliana. Satria Jesosy ao amin'ny Romanina toko 7:20 ka 7:20 dia manamarina mamaim-pona zay rehetra mino azy. Jaona 1:2 izy no avoka. Ary eo amin'ny Romanina toko 9 dia misy an'izao teny izao omeko anao ty mba haherezanao omeko anao ty ten'Andriamanitra ity. Romanina toko 9 izao no voalaza ny soratra masina ny andininy 7:30. Iza ny ampangan'olom-boafitn'Andriamanitra? Andriamanitra ny manamarina azy.
izy ny manameloko, Kristy no efa maty, eny sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo tanakavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Raiso tenin'Andriamanitra io. Lutera dia nitsangana ny devolo rehefa nanao diketeny Baiboly izy. Teo ampantsiana. Enao diso enao very enao ohatro. Zao teny tany tasany teo daholo zao daholo ny ratsy nataonao sy ny falemenao hatramin'izay ka hatramin'izao. Naka loko Lutera dia manao eny nisy tokoa zany efa nisasany rahan Jesosy zany. Jesosy manome fitsarana, manamarina anao zay efa nibebaka sy nino azy. Zany tokony hitenenana hoe asa mifaly ry fahavaliko fa nalavo azady eo mbola hiarina ihany. Zany tokony hitenenana hoe potraka impeto ny marina fa tavarina ihany. Ny fanafananao amin'ny fanamelohana, ny fanafananao amin'ny fiampangana dia hanome fitsarana anao ary hanomenao antoka sy fifaliana amin'ny famonjena, manala ny enta mavesatra, ny fahatsiarovana ny tantara tsy mahomby mba hifalianao amin'ny famonjen'ny Tompo ary efanao manana antoka fa raha ho avy Jesosy ho any aminy ianao dia raina ny Tompo. Ity koa mbola misy anankiray, fanafananao amin'ny ratra anaty sy ny alahelo araka an'izao tontolo izao. Misy ny ratra ao anatin'ny fotsika. Ny olona dia manana ny ratraponiny, mety miariary, mety miotrika, mety miseho, mety miafina, ratrapo. Misy irantsika zay miteny hoe miafina ireo ratrapoko. Tonga no ny antony maro izany. Mitondra alahelo lehibe na alahelo kely zany. Mitondra alahelo araka an'izao tontolo izao zany. Misy mantsy ny alahelo araka an'Andriamanitra ary misy ny alahelo araka an'izao tontolo izao. Ny alahelo araka an'Andriamanitra dia miasa fibebahana ho famonjena tsy hanenenana. Sambatra ny mahalelo mpanafa azy ny fanjakan'Andriamanitra. Fa misy alahelo araka an'izao tontolo izao. Ny bokin'ny Mpitoroteny dia miresaka amintsika ireny karazana alahelo ireny. Betsaka ny alahelo. Tsy misy olona tsy nandalovana zany. Tsy misy. Misy olona malahelo andro manalina, malahelo mandava-taona. Tsy mba hitanao falina manatrika fety tsisy fifaliana. Olona miferinaina lava. Hitanao mihitsy hoe tsy mba misy taratry ny fifaliana eo aminy. Ary sahirana ny olona manodidina azy. Inona ary mampitatakolaka ny ty lava? Inona ary mampanjoritra ny ty lava? Inona ary ny tsy mba mampifaly azy ty? Noho ny ratra ao anaty, noho ny alahelo araka an'izao tontolo izao, noho ny fanahin'ny devoly manaisotra ny fifaliana eo amin'ny fiainana. Tao manjaka dia manjaka mihitsy amin'ilay olona ny fanahin'ny alahelo ka tsy manam-pitsaharana izy. Na manampitamby azy ny vadiny, na mipaly azy zany. Farany koa mifindrany amin'ilay anankiray koa ilay alahelo. Efa tsy hitako tsony atao amin'ity. Za tsy mahefako. Lasa aretina mifindra. Taka korona virisy. Le alahelo. Lay ratra. Lazaiko anao ny antony mahatonga an'izany. Noho ny tantaram-pirazanana tany ho any angamba. Noho ny zava-misy teo amin'ny fiainakaviana angamba. Noho ny zava-misy tao amin'ny ankohonana angamba. Misy teo amin'ny fiainany manokana angamba. Dia tonga ny ratra. Maty angamba le olon-tiny. Zanaka, vady, ray aman-dreny, sakaiza, namana.
Tsy adiniko mihitsy. Ohatrany tsy adiniko mihitsy. Maty izy. Toy izay na mba maty oatra azy koa e. Zaho aty ho faty. Tianaraka an'Israely aho ahy. Angamba, maty le olo tiny. Dia veriny zavatra lasa mamangy fasana matetitetika. Dia hoe alaiva ranona. Miasa fatatra, mavesatretana, tondra sokatsetoniny. Miantso anao Jesosy, mba omena fitsarana anao. Ny sasany iray ory fitiavana. Mihevitra ny tenany tsy mba manana anjara fitiavana mihitsy. Mihevitra ny tenany tsy mba misy piti mihitsy ao anatin'ny fiarahamonina. Tatako ane tsy mba tia ahy. Ravaviko ane tsy mba tia ahy. Tatatoko ane tsy mba tia ahy. Indrindra koa zahako ane zao tsy mahazo vady ary tsy misy pakavady. Tsisy piti mihitsy aho. Malahelo anaty aho. Ao amin'i Jesosy ny fitsarana. Manasitrana ny ratrapo izy. Manala ny fanaintaina ny ratrapo. Ny fangidiana ao anaty. Avy makanesa ty amiko anareo miasa fatatra mesatra. Zao any mianareo fitsarana. Matsiaro tsy mahomby amin'izay atao. Mianatra nefa tsy tafita. Tady asa nefa tsy mahita. Nahita asa nefa voaroka indray. Nahita asa nefa bedy lava. Maratra sy malahelo. Ary mitondra fijaliana. Miasa saina mafy. Maratra fo noho ny fahadisom-panantenana. Nampanantena fa amela rana kanjo navadika ny sakaizany sisy. Misy ratrapo noho ny fatafotoinana azo amin'ny toerana tsy napoizina. Tsy misy fitoniana ao anaty. Ohatra ny voatsindrona ny fo. Ila moy fo. Ary ny devoly dia miasa mba hampamoy fo, hampamono tena. Tiako miteny aminao. Raha misy eritreritra hamono tena, dia avy amin'ny devoly zany. Aza mamono tena, aza mieritreritra an'izany. Vaingana zao nisy vehivavy. Tsy tena mafy mihitsy ny mahazonay. Tsy hitako tsony avelomako. Nefa izy mbola tanora kely teo zany. Dia tanora kely ohatr' izao venao, dia zany sady ny tenao. Mahita vaholan'Andriamanitra. Jesosy ny fanantenana ho anao. Misy fitsarana ao aminy. Dia raina ny tompo. Misy fitoniana omeny Jesosy. Ny fanasitrana anaty. Jesosy ene ka mpanasitrana ny raty. Ny fery ao anaty. Ary mahay mampifaly fo. Jesosy mpanjaka mampifaly fo. Manome fitsarana izy. Koa ianao ory io. Ianao mavesatetana io. Matsiary fadiran'ovana io. Miantso anao ny tompo ankehitriny. Makanesa ty amiko ianareo rehetra. Miasa fatatra, mavesatetana. Fa izaho anome fitsarana ho anareo. Avy aho anome fiainana, ary fiainana be dia be. Ao amin'ny filazantsara ny Matthieu 2:15 misy teny hoe ny mahantra hitoriana ny filazantsara. Matetika ny mahantra dia ohatrany tsy afaka manao vinavina lavitra mihitsy. Inona koa moa mba vitan'izah mahantra kely mahantra velona eto ambony tany ty. Za zay mba mitary fatra-pitady sakafo androany ty izy hoaniko. Tsy afaka mieritreritra zany raika izy tsisy tsony zany fianarana zany fa ndana miasa, ndana mangataka. Hoy ireny mahantra ireny. Ary be dia be nohatrany. Za miteny aminao. Miantso ny miasa fatratra mavesatretana Jesosy. Anantona azy ary nampanantena fa nome fitsarana ho an'ireny. Ny mahantra hitoriana ny filazantsara. Ny fidiny mahantra tamin'izao fiainana izao izy. Mba hanakarena amin'ny finoana. Jakoba 2:5. Ianao olo mahantra io, miantsoany Jesosy. Iova ny tantaram-piainanao. Manala ny mahantra amin'ny vovoky ny tany izy. Ary manome azy toerana miara-mitoetra amin'ny mpanapaka.
Zay tsy hainy olombelona, hain'Andriamanitra tao. Manarina ny lavo izy. Dia raina ny tompo. Isaia 1:2. Jereo tsara ny tenin Jesosy amin'ity tenin ity. Faminaninany amin'i Jesosy ity. Salamo 1:20. Zao no voasoratra. Fa nan Jehovah tompo no ato amiko, satria Jehovah efa nanositra itoriteny somafaly amin'ny mpandefitra, efa naniraka ameny toritory fo, nanasitrana ny toritory fo. Ary tory fanafana am-babo sy famoahana ny tranomaizina amin'izay voafatotra. Itory taona kasitrany Jehovah sy andro famalian'Andriamanitsika, ampionina ny malahelo rehetra, anolotra ho an'ny malahelo aoziony, anome azy fahatsaratare ho solon'ny laveniny, dia diloilo fifaliana ho solon'ny falelovana, ary fitafiana fiderana solon'ny fanareratreraka. Mba etsona azy hoe azo ny famarinana namboleny Jehovah, mba homembony nahatra. Jero tsara, anome fifaliana ny fanareratreraka, diloilo fifaliana ho an'ny solon'ny falelovana, fitafiana fiderana ho solon'ny fanareratreraka. Jesosy io, hainy atao no manovany ny fitafy ny fahoriana sy ny fitomaniny ao aminao, ho fafany ny ranomasonao, homeny fanantenany anao. Jesosy manome fitsarana. Salamo 5:150. Mampitraka zay rehetra amin'ny tanonaka izy. Jesosy manome fitsarana ny fanan'ny olona. Ry havana, manakambara aminao aho zao kaheno kely. Milony ijanonako. Mafantatra anao Jesosy. Mitsinjo anao Jesosy. Izay niteneniko teto ny ka makasika anao e. Mihevitra anao izy. Fantany ny tsy fanananao fitsarana. Mety ao anatin'ny hereny ianao. Mety ao anatin'ny voninahitra sy ny fahefana ianao. Nefa tsy manam-pifaliana ianao. Be dia be zany. Manana nito. Tsy manam-pifaliana. Izay no mahatonga ny mpitoriteny teny zavapoana dia zavapoana ny zavatra rehetra. Tsy manana fitsarana ao anatin'ny fony ao. Ianao moa mieritreritra fa rem-parambola reny dia mana fitsarana. Mikonteny io volana io foana izy isan'andro. Mikonteny io foana izy. Miketriketrika momba ny foana ny lohany. Ny sainy. Ary misy ny sasany angamba mety so zany. Fa za miteny aminao. Tsy ampy anome fitsaranao amin'ny fananao ny zavatra raha materiel eto amin'izao tontolo izao. Jesosy ihany ilainao. Ampy io. Ary raha ohatra nananao ny vola, manana an Jesosy ianao, dia ianao ny olona tena sambatra indrindra. Zareo fa maninona moa ny tezitezi-poana, maninona moa ny kizitona, maninona moa no teniteny zavatra tsy tokony tenenina, ratra ao anaty io. Maninona no miritona, ratra ao anaty io. Maninona no mandany fotoana amin'ny fialan-tsasatra, falifaly vetivety, makany Dubai angamba, makany Maurice, makany Amerika, makany tsy fantatro. Aiza teny? Any amin'ireny Nosobe, ary falifaly vetivety avy any indray nefa dia tsisy zavatra miova. Inariny banga, inany tsy ampy. Fitsarana ao amin'i Jesosy. Mila nio ianao. Tadiava ao amin'i Jesosy io. Omeny ianao io raha tadiavinao. Fataro ny teny hoe nofo tsy mahasoninina fa mifanahy mahavelona. John 4:7. Jesosy Kristy no tompon'ny fanalahidin'ny fiainana, tompon'ny fanalahidin'ny fahasambarana, tompon'ny fanalahidin'ny fiainana mahafinaritra, tompon'ny fitsarana. Avy alao hiditra ao am-ponao Jesosy, dia hita fitsarana ianao. Mpanome fitsarana ny mino izy, dia izay manantona azy. Makanisa ty amiko nareo rehetra miasa fatratra. Izaho no menareo fitsarana. Eto ny zogako ka mianara amiko, dia hita fitsarana ho amin'ny fananareo ianareo. Andramo voalaza fa nitondra ny heretintsika izy, nitondra ny alahelo-tsika izy, nitondra ny fahoriantsika izy amin'ny Isaia 7:15 no ahitanao izany. Zao no tovy manatona an Jesosy. Makanisa ty amiko, makanisa ty. Wakeo Matteo 1:20, 7:20.
raha manantona an Jesosy ianao, tsy mba honaona mihitsy. Jaona 4:5-7. 7. Tsy ho laviny mihitsy. Raha manantona dia ho atonony ianao. Jakoba 4:5-9. Hebreo 4:5-7-7. 7:5-5. Hovonjeny ianao. Zavatra tokony inonao izao famarinana ambara aminao izao. Ao am Jesosy misy fitsaharana. Dia raina ny tompo. Ankehitriny dia miteny ianao hoe Jesosy no tompony fanalahidiny ny fitsaharana. Misy fitsaharana ho an'ny fanako ao aminy. Ao am Jesosy ny fitsaharako. Mivavà, mangata, korotana loatra ny foko Andriamanitra, korotana loatra ny saiko, mefatoniny, ngamba mihinana fotofampatoriny, mety ho lany vola. Fa zao, Jesosy atonony, anome fitsaharana anao izy. Isira antsika zay manao hoe, balsama hoa ny reraka sy sasatra mivavaka. Mivesatretana avy any fonao. Misy otamiafina ao anatinao. Ilazao Jesosy. Manome fitsaharana. Ivavaka ho anao aho. Omeny Jesosy fitsaharana ny anao. Ary rehefa mivavaka ianao, dia hiasa aminao ny fanamasina, dia hitondra famelombelomana izy, ka hiteny hoe ity no fitsaharana izay ampitsaharanao, ampitsaharako ny reraka. Isaia 40:2. Ho tahin'Andriamanitra ny ianao. Isy fitsaharana ny eto. Raiso zany. Hitsangana isika hivavaka amin'izao fotoana izao. Raha eo misaotra anao izay noho ny teninao. Fantatra indray tamin'ny teny io ty, fenao Jesosy dia manome fitsaharana ho an'ny mpino. Dia mangataka ao. Ameo an'ny mpino, tsiraray avy, izany fitsaharana izany. Anjara lovany zany. Fa nomesy ny fanapana teny ianao. Tsy mamitaka ianao, tsy mandainga ianao. Zay nilazainao dia hainao tanterana indrindra. Mitsodrano tsiraray avy aho. Hiala zay rehetra tsy ahitany fitsaharana. Ny deolo dia horanay. Ianao no amangy ny olonao ka hitondra ny fitsaharana ao anatiny, eo amin'ny fiainany, amin'ny tokantranony, amin'ny zavatra rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy, naovana isan'ny vavaka izany. Amen. Tahiny tompo any ianareo. Dia rao Andriamanitra, sotra azy tsika ny amin'ny teny izay nomena teto. Aza mataotao-poana, esoro ny tahotra, miorena amin'ny finoana. Efa nandray an'i Jesosy ianao, nametraka ny fiainanao aminy, matoky, mino, ary aza anisan'izay tsy mino. Tsaro fa momba antsika Andriamanitra. Jesosy ny teny hoe, ino za momba anareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahatapera ny zao tontolo zao. Ambara-pahatonga ny fahatapera ny zao tontolo zao. Dia rao Andriamanitra, aleloia. Miverimberina teo ny hoe makanesa ty amiko. Ianareo rehetra miasa fatratra sy mavesatretana, izano amin'ny anareo ny fitsarana.